Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Anjely mpiambina. Tantara nosoratan'i Toky Gérard. Mpilalao ny tantara. Faly Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i. Haingo Rakoto. Niravo Soafaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Anjely mpiambina. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro faharoa. Mira a! Ahoana izay ry tantine? Manam-potoana ndry sa maika be? Misy zavatra saika asehoko an-dry mantsy ity. Aa, tsy dia maika loatra ka. Fa misy inona? Petraho aloha eto akaikiko eto nge ndry e! Eny ary e! Dia jereo ndry ity. Odry? Fa tsy soratanako sy rima ve ny ao anatin'iny diary iny izany sa. Ie! Diary fanoratan-dry sy rima tamin'ny mbola kely ireo. Sady fitaovana nentinareo nifandray tamin'ny manodidina anareo. Fa ny voasoratra ato amin'ireto pejy ireto no tena tiako hisarihana mason-dry. Reo. An? Fa tsy ilay ora fitaratra nolazain'i Tantine sy ireo dikany avy ve ireto misoratra ato ireto? Tsy haiko na za na rima irery nanoratra azy na koa hoe niara-nanoratra fa tsy tsaroako loatra an! Fa ny fantatro fotsiny dia hoe sora-tananay mifangaro ilay izy. Ie, mety efa ela dia tsy tsaroan-dry intsony nanareo mbola zaza. Fa reo aloha izany aminareo vavy ny dikan'ny ora fitaratra tsirairay avy e! Hay ve ka efa nisy an'izao koa e! Zaza maran-tsaina sy toy ny zaza rehetra ange hoa nareo mirahavavy tamin'ny mbola kely na dia sahirana aza tamin'ny fifandraisana tamin'ny manodidina e! Za indray moa vao indry nilaza fa mahita ora sy minitra mitovy matetika fotsiny dia nisy zavatra efa hitako nitamberina tato an-tsaiko avy hatrany fa tsy tsaroako fotsiny hoe inona na taiza. Hay moa ny note tato amin'ity diary ity. Azoko indramam tantine ve aloha ity e? Tsy misy olana mihitsy ka! Ndry tompony indray ve no hangataka atiny e? Misaotra betsaka tantine a! Ohatry tantine ity kosa aza sao dia manao raharaha be ady foana e! Tokony hakaina ange eo any ianao hozy ny dokotera e! Rahoviana tokoa ny hanomboka ilay mpanampy notadiavintsika? Tokony rahampitso fa vao nahatonga fialantsiny maraina teo izy hoe tsy ho afaka manomboka rahampitso hono noho ny antony tsy azo anoharana. Hay! Mira! Mira! Oay, Anjasetra! Tena hoe tsy maheno mihitsy akia ndry tery izany ko! Hita fa tsy Zay nefa fa ela nanomboka niantso an-dry. Azafady akia, variana loatra koa aho. Fa inona anefa no tokony mampiasa saina be an-dry intsony e? Eny hoa. Ny fanadinana moa ve tsy efa ho vita? Sa ny fiandrasana ny valiny e? Olona pro be io koa ve dia mbola hitaitaina ny amin'izany? Hum, aza mahita lazaina io koa re ry Anja. Hitako. Nareo na manatrika akory na tsy hita mifindra foana ko. Zay anefa efa arahana daholo ty cours rehetra rehetra ty fa ee. Zay re le hoe ny havian-dranana tsy mifidy tarehy fa ndry koa zany e. Aza dia manisy sira koa e. Dia hita fa zany ko. Andao akia mba hiara-hihinana goûter kely ery am-pita ery fa noana be zany a. Eo indray raha noana lava. Marenina akory sedra raha tsy velesiko amin'ity poketrako ity eo a! Eo amin'ny deux commentaires eo nefa nenitony aza atao mampatindeha orona avy izao rehetra rehetra izao. Aza mba mifanao an'izany kosa fa tsy fidiny ange ny mandeha ran'orona matetika e! Manao an'olo tony tsy mahalala matiko rehefa atao vao minainaina eo. Aa! Mba moramora ihany nareo fa makalily sofina ka! Manoatra rangahy noho ny zaza mifanarakaraka aa! Ndao hihinana goûter atsy amin'ny cafetaria atsy fa tsy ajanony ety ampita ety ny adinareo fa aza hoentina eny. Aa! Aleo kosa aloha mba mamonjy an'ilay passage zebré sao dia faux amin'ny fiara eo e! Tsisy ahiana izany rangahy eto a! Raha ho faux amin'ny fiara tokoa ve tsika tsy efa hitan'i Mira mialoha? Ry sedra koa efa lazaina hoe tamin'ny mbola kely hoa zany no nanana an'izany. Don manambara fotoana sy fomba hahafatesana izany fa tsy izao intsony. Sady tsy vitako izaho irery fa ilaiko ny fanampian'ilay rahavavy kambana amiko. Arako tsara ka! Ndry milaza ny fomba hahafatesan'ilay olona moa i Rima kosa milaza ny fotoana. Izay indray ilay resaka. Andao hiampita ka! Viva 98.8. Ho any amin'ny toilette vetivety aloha ry izy mianadahy a! Ok ary e! Aza ela be fa mety efa ho avy izay ny commande-tsika an! Mira, hay ve ianao mpakato e? Ouais, Nathan, efa mpakato tokoa aho ka. Fa ianao angamba tsy? Vao sambako mantsy ny nahita anao tato. Tratra indray aho tamin'iny marina an! Tsy izany re fa tazako ny nidiranao sy ny namanao iny tato e! Miala tsiny tamin'le tsy nety nataoko iny fotsiny aho e! Dia tena hoe ato amin'ny couloir an'ny toilette mihitsy ve? Mifona akia raha toa ka hoe nahatezitra ndry ny fihetsiko tamin'iny alina iny e! Ohatran'ny efa niakatra koa ny alikaola ka tsy voatandriko intsony ny fihetsiko e! Zay ary le efa nahiako aho. Mamy izany ianao nanatitra ahy iny? Aiza koa e! Tsy hoe mamy be nge aho fa mba dôzidôzy kely fotsiny. Dia aza atao maharatsy fihavanana ny fihetsika tsy voahevitra ohatran'ireny e! Any an! Tsy mitazona alahelo aminao aho ka. Fa aza atao intsony fotsiny ny amin'ny sisa an! Dia ataovy ao an-tsainao foana koa fa tsy manan-jo hikitikitika ny vatan'ny hafa ianao. Hafa indray raha hoe efa nanome alalana anao ilay olona. Ka oviana ary aho vao omenao alalana e? Jereo sahady ange e! Ary mba ianao andehanako ka! Mibahimbahin-dalana mandreraka. Inona ary ity maimaika ity e? An? Eny e, fa andeha ve ianao amin'ilay soirée rahampitso? Soirée? Ein, ilay manala azy vita exam akia, ilay mikarakara ny ankizy e! Hay moa nisy an'izany tokoa! Mba mandehana moa re ry Mira a! Fa hampiova inona aminao nefa ny fandehanako na tsia amin'io e? Tsy azoko mihitsy. Nga moa tsy efa manana ny olon-tianao koa moa ianao io? Hum, fa olon-tian'iza ihany ary izany lazainao izany an? Asa! Za indray ve nanontanianao an'izany? Aa! Aleo amin'izay andehanako hoa ka! Hum! Lacoste-n'ingahy coq de l'université indray sipa akamako a! Ishi! Mandany andro ny olona fotsiny. Fa inona hono akia no resahan-dry an'iny ela be teo? Tazanay avy aty tsara ange e! Andeha ve hono aho amin'ilay soirée manala azy vita exam rahampitso? Fa nga moa ndry tsy handeha? Ewa! Nga tonga dia fantatra be amin'ny fomba firesako fa tsy handeha any toa manontany an'izany daholo nareo ka! Efa fantatray tsara ange ndry ry Miry e! Hum! Tsy mpinamanamana fahatany tsika. Tsy afaka ny hamonjy io fety io tokoa ary sedra sy anja. Ny tsy fitiavako mifangaroharo aman'olona eo ihany fa tantine marary no tena antony. Tsy tiako avela irery ao an-trano ao izy. Mira kosa rangahy migafy a! Za zao a mba nanantena ery hoe hiara-handihy aminao aho rahampitso. Efa io re ny anja hiara-handihy amin'lah e! Shh! Inona koa ary ity misiojosiotra be ity? Tch! Rehefa tsy te hiaraka amiko koa dia mijanona any an-trano any. Hitan-dry amin'izany e! Avelan-dry irery miaraka amin'io sipa kizitim-belona be io ve za? Shh! Tsy hahalany firy aminao re io ry Anja a! Sady mbola hanao contrôle any amin'ny neurologue koa aho izao rahampitso après midi. Avy any aho tonga dia hody fa tsy mahavita hitsinjatsinjaka any intsony. heures 19 hono izao. Mba henjana koa ilay fitohanan'ny fiara ka. Tena hoe amin'ny 7:07 ve aho vao hiditra ny trano? 19 heures 19 an! Tena ora fitaratra indray ity. Andraso hoe avoakako ilay diarinay sy Rima dia jereko ao hoe inona no hafatra avy any ankoatra tiana ampitaina amiko. Aiza ary moa ilay izy teo? 19 heures 19 Ity! Loza mananontanona. Mila mailo tsika. An? Fa loza mananontanona ahoana? Sanatria ve hisy loza hitranga anio alina e? Sa tsy izao dia izao akory ilay tiany lazaina? Eo aloha eo aho ajanona taxi a! Odry! Toa maty daholo ange ny jiro ao an-trano izany kanefa ny any amin'ny manodidina mirehatra daholo e! Fa ahoana ary izao? Fa misy inona ary? Sa tafatory noho ny harerahana hoa ry Tantine Eloise dia tsy voarehitra ny jiro? Tena flasque be anie izy raha izany no marina e! Andriamanitra ô! Iza koa ilay vehivavy niaka teo? Oay marina, misy olona manao suite capuche mainty ambony ambany mikoropaka mivoaka avy ao an-trano iny. Ye! Mijanona! Kay! Hay! Nidomo mafy aho marina dia lasa izy nandositra. Mba iza loatra ary iny e? Dia inona no nataony tao an-trano tao? Dia lehilahy koa izy sa vehivavy? Nanao cache-cou hatreo amin'ny orinasa solomaso ihany koa moa ilay olona ka tsy hitako mihitsy ny tarehiko. Tantine, asa hitako marina. Aa, aleo hiditra malaky ka. Hay, tsy mety mirehatra koa ilay jiro. Tena izao aho vao resy lahatra fa nisy nigafy ny jiro tato an-trano. Andraso hoe tsiloviko amin'ny jiron'ity telefaoniko ity. Oay, misy vakina fera miparitaka amin'ny tany. Dia, Andriamanitra ô! Mi, mi, misy olona mivalapatra ange eo amin'ny korontana eo izany e! Dia, dia sanatria ve hoe Tantine Eloise ve? Sady feno rà eo ambaniny. Iza re no antsoiko voalohany e? Ny mpamonjy voina sa ny polisy? Hatrizay, Tantine Eloise a! Tantine Eloise! Viva Radio nanolotra ho anao teo Anjely Mpiambina. Tantara nosoratan'i Toky Gérard. Novelomin'i Faly Christophe Rabearimanana niaraka tamin'i. Haingo Rakoto. Niravo, Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Anjely mpiambina. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.